elakelantrano no anaovana izany fa manoloana ny biraon'ny commune. Zay tsy sotasota, afaka sita elanelan'ireo olona zay sy ireo olona ireo. Zay. Fa gaga zao fa maninona misy fivavahana tapoka aty anelakelakandro ty a? 6 taona io maire io teo a, tsisy fivavahana teo amin'ny commune io. Ary plus zay, zay ireo olona tsy novidiana, fa reo olona reo olona novidiana 20 000 ariary a, andeha hiavina hoe tsy hidirana amin'ny commune anaovana fitakiana zay. Zay izy teo a, zay tsy andeha hikasika fananana commune mihitsy. Zay. Zay ny anay tapitra. Zao izy a, tsika efa misy rafitra mipetraka, tokony arahana zay miara-dalàna. Tokony izy zany misy tribunal administratif afaka mametraka fitoriana mahakasika an'izay, fa le zavatra ohatr'izao tsy mety. Marina fa zao ny zavatra aseho teny amin'ny prévenu, fa efa manomboka mba mametraka le mpitarika atsika ao a, dia alao tsy isina fa mba arahana le Ka tena marina tsy hitanay zany le zavatra hoe inona le fandraisana ndraika. Efa niteny zay tamin'ny télé, efa niteny zay tamin'ny radio, misy zavatra tsy milamina amin'ny audit zay, mbola tsy tonga ny auditeur hatramin'izao. Ary raha tsy tonga ny auditeur, zay ty mijanona fitakiana ataonay ity mihitsy. Covid vola! Tsy mahavita! Miaksena any amin'ny tompon'andraikitra lavitra. Afaka miraika zay a. Fa manan-kery kokoa, mihaino kokoa, tsisy cataracte kokoa izy a. Ahita. Zay tsy ampidira dia hoe tsy zay tsy hiala teto. Zay tsy hivanana raha Fa manino zay? Tsisy Ah, raha misy solution a, raha misy zao mangatanay azy zao. Zao nagatanay. Zao a. Micro aloha. Allo, allo. Aiza le bable? Zao nagatanay ary. Zao nagatanay a. Raha tanteraka ty dia manaiky zay. Raha tonga eo be tanàna na ny lefitrany, tonga eto. Miresaka aminay na filoha mpanolotsaina tanàna miresaka aminay eto. Afaka mihaino anay reo, reo ny tompon'andraikitra akaiky anay, reo mpitantana anay eto a. Dia hiresaka eto zahay fa zay tsy ho ao. Ah, ok, zay. Tena tsy hitanay intsony zay ankoatra zay. Zay tsy andeha ho azy ity foana dia Ireo taty mihaino anao zany. Fort. Ireo samy tompon'andraikitra daholo. Raha hiresaka zavatra important ohatr'izany, angamba tsy aty an-dalambe. Afaka atao ny fampiantso e. Amin'ny fotoana, misy solontena avy aminareo, solontena avy ary tsara manao an'izay. Nareo zao tsara manao an'izay. Nareo zao tsara manao an'izay fa lelanelana. Averiko any fa misy rafitra efa mipetraka eo. Ny ministera efa mipetraka daholo. Fiantsoana fotsiny no tadiavinay hoe amin'ny Anao zay fa zao zao fa nivony anazy a. Zao na zay sy mitabasy. Anareo sy manosika anay e. Anareo sy mitabasy, anareo sy manosika anay. Fa ainay izany. Maninona raha sara fitondran-tena izy a? Misy ara vola aman'olona. Ha? Aina nge zavatra tsy misy mety ataony e. Taratasy any fotoana misy taratasy dianfato reto ny adalàna rehetrarehetra nataony a. Misy constatation io lehibe ny district efa nandefasako dolidoly a, PV de constat rehetrarehetra efa nandefasako dolidoly a, dia koa io raha zanaka manatsoa cabinet store efa nandefasako dolidoly a, tsisy namaly reo. Zanaka manatsoa store mbola sandroany io. Ah. Atolotolo signification tony misy a, efa nandeha dolidoly a. Efa roa no karakara zay e. Zanakay zao tsy mianatra ray. Mpanao gazety aty le. Raha vao mandeha ao aloha ao dia tonga dia miseho télé. Ty wallah. Anarana dia mampamakavy be le miseho télé. Salasala misy lalana. Somary tendu kely ny ny aty amin'ny tanàna satria manao face à face eto izany ireo mangataka ny hiala hialan'ny Tota sy ireo fomba sy mpiaro an'ny Tota. Somary tendu kely ilay izy satria tena face à face eto. Eto amantsika mijery ny zavatra mety hitranga eto. Tsy misy nentsika ao inona zay anaka zay tsisy neny. Eo ateantsika misy tena izy. Tena izy eo ateantsika. Na nareo manana antsika nge mampafantatra omeo na ministère ny tany Ateantsika mihitsy mba tsy lamina zay. Za ihany nangatahanay. Miova le zavatra tokony anareo arao le ara-dalàna zay mipetraka. Ity a mbola mois d'août le taratasy rehetrarehetra anareo eo. Dia misy rafitra vaovao zao dia arao le rafitra vaovao. Régularisé ndray ny taratasy iny ataovy procédure. Zay hoe daty ahoana? Efa misy rafitra mipetraka eo, misy ministera ataovy le fitorianareo e. Fa le andalam-be zao zany Le taminao teo mois d'août teo anie pièce. Efa tsy zakan'olona sony. Efa tsy zakan'olona sony. Efa tsy zaka sony. Azonao? Fa fantatrao ny miaro azy hatramin'izay. Fa efa nireny velona voamaly zao ny amin'ny fitsarana ny nalefa. Voamaly nomaly lany andro eo tsika raha Ny zavatra mitakiana teo manko a dia hoy izy nareo teo andraso ary fa ho any zay a. Efa miverina zao efa miverina zao. Aiza le olona? Ho any zany zay. Ah, tsy anjaranay no mampihaona anareo fa araka teneniko hoe arao le rafitra le taratasy fitoriana zay. Ah, le valin'le hafatra tany zany zay tsy afaka Ao mihaona ao amin'izany. fomba ahoana moa ny hampihaona anareo satria ny ao raha romotra daholo hoe ho asorina ao ny lehibe. Fa inona no maharomotra anazy? Matoa asorina ny lehibe a. Vahoaka reto Taraina taminay ireo mpiasa ireo. Zao izy a, ataovy amin'ny ara-dalàna foana le zavatra. Misy tribunal administratif atsika dia arao zay. Zay hoa raha vao tsy zay vao raha vao tsy azonay antoka hoe hihaino anay reo. Zay tena fa be fa be zay taraina nataony zay a. Efa nanao point de presse zay nangataka audit a. Io mora fotsiny. Misy auditeur tonga teto. Mora fotsiny io. Teneny zay andraso ny Vita le vita. Nareo a. Dia tsy anaiky ny volanay ao izy satria ny tombontsoa no very. Havany daholo ny ao izy mianakavy ny ao a. Manatona ny tribunal administratif zay a. Arao le lalàna misy amin'izao. Heveriko fa mora zany e. Reto vahoakany ihany koa izy anie ben'ny tanàna voafidy teto. Dia le vahoaka nametraka anazy teo. Dia raha zay vahoaka ve niresaka aminy dia inona ny problème amin'izany? Raha ohatra izy a tsy afaka mankaty a, aleo zay ho ao aminazy eo. Zay zay zay! Zay! Zay a. Inona moa raha maka audience? Fitarina efa naky zay a, efa ifampiresaka zay a. Aleo zay araka audience aminazy any raha zay izy. Aleo zay reto a, aka audience amin'ny maire raha zay izy. Ka le fidiranareo mihitsy tsy mety. Hitanareo, nareo ihany mety efa mahita ny olona reo. Dia hoe za raha izay raha zany izy. Misy tribunal administratif atsika dia arao zay zavatra zay. Zao a, eny tsika rehetra rehetra, maheno daholo. Zao le izy a, miresaka sy efa ato zay izy a hoe manaovy nareo misy fitarainana ara-dalàna. Efa nisy fitoriana nataontsika tany amin'ny Bianco, tany amin'ny Pac. Aiza zay fitoriana zay amizao? Firy volana aty aoriana? Aiza? Efa naheno ve nareo? Ao a. Efa nanao point de presse isika tapa-bolana talohan'izao, nangataka audit amin'ny tsy filaminan'ny commune. Nisy valiny ve zay? Dia mihaino antsika ve ny fitondrana ny dikan'izay? Dia ahoana no ataontsika zany? Eto tsika, zay tsy hiala eto. Zay tsy hiala eto e. Zay tsy voavidy vola, zay tsy hiala eto. Na zao ny ataontsika anankiray. 6 taona teto amin'ity commune ity a, tsisy sale nanaovana vavaka teo. Vavaky ny masirasira, miala devoly, miala satana, aleo ndray zay hiditra. Akisao zareo a, aleo ndray zay hiditra. Misaoma mafy loha kely zay chef satria Maharary a ny iainana an'izany teto Andoranfotsy. Angalana vola hatramin'ny mpivarotra voanjo 500 isan'andro tsy misy ticket. Ny bus angalana 1000 ariary isan'andro tsy misy ticket. Mankaiza ny volan'izay? Ny raobilena tany? Ny tany, ny tany alaina teto Andoranfotsy. Antorana tany aiza? Antorana tany aiza? Zay zavatra zay. Ao a. Mialà ato ianareo. Ao amin'ny commune ao misy mpiasa fictive be dia be. Azafady aloha, azafady aloha. Dia aleo a. Anamina izy. Raha ohatra ka tsy milaza rariny antsika dia ny filoham-pirenentsika mihitsy no ambarana hidiraka eto. Ny filoham-pirenentsika. Misy maty ange tao 25 e. Misy ramatoa maty tao. Zay dia zay! Miaraka amin'ny filohany. Iza omena?